Ny fikambanany ny gadra politika ihany koa dia nanapa-kevitra ny asa iaraka sy ampandany ny kandida larana fa 5 Marc Ravalomanana satria mila fanavotana aingana dia aingana i Madagasikara. Ndreto izahay ato anatin'ny Fédération des ex détenus et victimes politiques de Madagascara na ny fikambanambeny ireo gadra politika rehetra manerana Madagasikara manao fanambarana. Androany zany anamafy zay fa voalazanay tany aloha fa manoana an'andriamatoa Marc Ravalomanana kandida numéro 25 amin'ny fifidianana filoham-pirenena zay atao amin'ny 15 novembre décembre ho avy izao. Inona moa ny antony mahatonga anay hanoana azy? Ankoatrany ny programma zay naresy lahatra anay amin'ilay manifesto dia naresy lahatra anay ihany koa ny finiavany hanao ny fampiavanam-pirenena ny amin'ny maharay aman-dreny azy raha oharina amin'ny kandida zay efa ninana aminy ray aman-dreny zay efa manana ny traikefa teo amin'ny fitondrana dia manohana azy ihany koa zay amin'izany fahendrena hananany izany.